Salama daholo, tonga soa eto amin'ny zanam-pandarana positive vibes iarahanao amin'ny Clarella. Inona indray ary ny lohahevitrintsika amin'ity anio ity? Misy zavatra maromaro lazaiko aminareo hoe tsy azonao teneny ireto zavatra ireto da ohatra rahantsika hoe inona avy ary ny zavatra tsy azonao teneny. Amin'ny fiainana, raha ohatra ianao ka te ho tafita, te aomby ianao, dia tsy voatery lazainao amin'ny manodidina hoe sao momba, tsy voatery ianao hiteny zavatra rehetra rehetra momba fiainanao iray manontolo. Ny voalohany ary na zavatra tsy azonao tenenina dia ny milaza ny tanjonao, izany hoe raha manatanjo anankiray ianao te ho lasa dokotera ve ianao na hoe te ho lasa pilote na te ho lasa PDP izay asa tianao tsy voatery ho lazainao amin'ny olona izany fa matetika raha vao teneninao izany na zareo manakiana anao na ihany koa mety hoe alainy tahaka mihitsy ilay zavatra mba hoirinao ho ataonao, aza tenenina amin'izanisa izany ny tanjonao. Faharoa manarakaraka an'izay ary, inona indray zavatra tsy tokony ho tenenina manolona raha ohatra ianao ka te hanana fiainana milamina ianao tsy korontan'olona dia ny vola miditra aminao isam-bolana, hoe izao ny vola miditra aminao isam-bolana aza fahafantarina na dia olona akaiky ianao ary fa sarotsarotra manko io resaka vola io tsy havanana io zavatra io dia somary hoe alao anao manokana izay satria volanao ilay izy. Inona ary zany ataoko izany hoe aza tenenina mihitsy ny fiainanao iray manontolo izany tsy voatery lazainao manolona. Fahatelo indray ary na zavatra tokony hoe tsy azonao tenenina ny fahasambaranao, izany hoe raha ohatra ianao niaina zavatra mahafinaritra be mihitsy dia tsy voatery afaka tenenao fa tsy voatery lazainao amin'olona ray hoe zanakariana hoe nankariana nanaovako konsa tany Dubai, nanaovako konsa tany Maldive ianao ohatra, tsy voatery lazainao amin'olona izany fa mety hoe anao fahasambaranao manokana izany fa eo manjary miteraka ilay fialonana fitsiriritana raha ohatra ka lazainao amin'olona ny fahasambaranao. Inona indray ary zavatra tsy tokony ho teneninao hoe mbola maro be mihitsy fa ohatra fotsiny iray izao raha ohatra hoe ny olanao manokana, manana olana ianao dia mitantara olana lalandafo tena hoe tsy afaka olana ianao fa dia olana foana isan'andro dia mahita olana foana, dia izay zavatra izay izao tsy tokony ho lazainao mihitsy aman'olona hoe izao ny olana mahazo anao raha hoe isan'andro ianao miteny an'izay foana. Amarana koa aza ary dia tsy tokony ho resahana mihitsy ary fadio dia fadio raha ohatra ianao ka mpanao an'izao ny miresaka ny olan'ny hafa, izany hoe miditra mihitsy ianao fiainan'olona hafa, izany hoe tsisy zavatra azonao, tsisy tombony azonao akory miditra amin'ny fiainan'ny hafa dia fadio dia fadio re ny miresaka ny olan'ny hafa ny manodidina anao. De eto izay sy toy izay indray ary ny positive vibes antsika tamin'ny aty anio ity azonareo tsara angamba izay teneniko izay hoe rehefa te ho anana fiainana tomombana tsara nareo, te hilamina tsara ianareo dia aleo tsy miditra amin'ny fiainan'ny hafa izany, tsy miresadresaka olana, tsy miditra amin'ny fiainan'ny manodidina fa nenareo atao tsara dia milamina tsara ny fiainanareo. Mankasitraka anareo nanaraka ny positive vibes hatramin'ny farany.